Sa olon-tiako? Nosoratan'i Voanginirina Francia. Ho velomin'i Salohy. Ny Ravo. Faranandrasana. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary Sinez. Nandray feo sy nanatontosa, Anjary Liva. Andro voalohany. Faly be ary Balika fa tafavoaka soamatsara tamin'ity fianarana ity ianao a! Ah. Nahazo mari-pankasitrahana ara-panjakana mihitsy aho no. Ka za koa nge ry neny ohatr'izany e! Ah, raha mba teto mantsy izao dada ka nahita an'izao ry neny a! Tss, avelao izy handra-piadanan'andro Balika a! Eny e! Tohizo tsara ny ataonao rehetra dia tsy halahelo izy. Tsarovy fa fanomezam-pahasoavana voajanahary ny anareo a! Fa marika fotsiny iny diplaoma iny. Eny e, marina tokoa aloha izany ry Neny e. Ny razambe avy amin'i Dada no efa nitsabo nentim-paharazana sy hanome fahitana amin'ny alalan'ny nofiko. Andao handeha hamonjy taxi-brousse sao dia tsy hahatratra aty e. Mbola lafo-podiana ange tsika e. Ndao ary e. Manao ahoana nareo? Arahabaina aloha ry Balika a! Misaotra e! Ary tratra hariva ety an-tsanga ianao izany e? Tototry ny raharaha e! Hum, eh, ka mila fanampiana ary ve vola tiana e? Ka hisy ohatr'izany indray ary ve? Balika, fantatrao moa fa tsy tian'ny ray aman-drenin'i Volatiana ianao io? Aa, tsy mahasakana tsy hanampy azy izany ry Neny a! Tsara izy amiko, manampy ahy matetika ihany koa. Hum, ty, eto mody any ty ka! Hum, tena lafo be daholo anie izany fanafodinao izany Ralizy e! Ka mbola andevonana lekista hono aloha io e! Raha tsy mety dia tsy maintsy mandalo fandidiana. Ka izao manko no tsy fantatrao, vao avy nandany vola mantsy aho io a! Vidina masina nosimbain'i Telina sy ireo mpiasa e! Hanao kaonty aho izao dia hoesorina amin'ny karaman'izy ireo izany ka! Telina koa ve dia ataonao an'izany? Atra e! Fa nahoana kosa moa e? Zana-drahalahinao anie iny e! Tsy manan-kavana afa-tsy ianao, mamely teny irery. Aa! Sao dia mba tsy ny rariny kosa Randria a! Raha fantany koa aza fa mbola misy ampahany handray ny zandrinao ny vola mihodina ato amin'ny orinasa dia ahoana? Ka tsy raharahanao ny amin'izany e! Izay ihany. Efa lany nitsaboana ny fahatapahan'ny lalan-drano ny volany ka inona intsony e! Aa! Izay hahasalama anao heverina, izay ihany. Aiza moa no ahalalana na kapok'Andriamanitra izao tsy fahasitranana lavareny sy tsy fahazahoan-jaza izao e! Miala tsiny Raliza fa tsy fantatro izany Andriamanitra izany a! Tena miala tsiny aho. Raha misy izany, maninona no mijaly nareo ka? Indrindra ireo miseho ho mpivavaka a! He! Ny herin'ny tenako no nahazoako ny harenako, zay! Aa! Tsy haharesy lahatra anao aho akory Randria. Eh! Zay mihitsy ka! Dia mandehana moa dia eto ny fiara e! Ah, za tsy moa dia anio alina a! Marina anie izany lazain'i-drenao izany ry Baliaka e! Fa inona aloha no tena antony ry Volatiana a? Raha mba fantatrao dia mba ambarao e! Ny voalohany aloha ry Baliaka a, ho mpinamana mandrakizay tsika. Ny faharoa, raha ny tantara fantatro dia resaka fialonana ilay izy. O ry Volatiana a! Fialonana ahoana koa e? Nareo mpanambe indray ve no tokony hialona ny olona tsy afaka ohatr'izao ka? Tsy azoko Henoy mihitsy e! aloha fa aza tapahanao ny fitantarako azy e! Eny ary e! Mpihavan-davitra tetezina isika. Fantatrao? Aa! Nga nisy an'izany ka? Manaraka an'izany aho. Ohatran'i Esao sy Jakoba ny rainao sy ny raiko fahiny. Nitsofin-drano ny rainao mpitsabo mahay, izay nolovaina tamin-drazambe. Tsy voafidy koa izany raiko dia tezitra sy nalahelo. Dia izay ilay tantara. Hum. Tena tsy nampoiziko izany ry Volatiana. Na i Neny aza ange tsy mba nitantara an'izany tamiko mihitsy e. Dia izay ny zava-misy e. Fa andao tsika hody fa hariva ny andro. Ody ry Nenitoa Raliza a! Mandrosoa ry Telina a! Ee, oadray, f'angaha ianao irery no ato e? Fa lasa aiza indray dadatoa Randriaka? Angaha atao mahagaga ireny e! Ah, soa fa tonga ianao ry Telina mba hanao sakafo ho ahy. Reraka be aho e! Hum, tsy maninona re ry nenitoa. Tena entin'ny volany manidina mihitsy dadatoa Randriaka. Efa reko ilay zavatra simba nampanoloana anareo ry Telina a! Hanome izay vitako aminao aho fa aza matahotra. Na dia kaontin'i Randria hatramin'ny ariary aza ny vola apetrany. Tena mijaly mihitsy ianao ry Nenitoa nanambady an'iny a! F'inona indray? Ary hono ary Telina? Hum, ahoana izay ry Nenitoa Ralisa? Marina ve fa misy vady aman-janak'i Dadonareo avokoa ny tany alehany? Mahajanga, Toamasina, ny eto tsy ferana intsony. Ssss, ze hahasalama anao re atoa fa aza miraharaha an'izany e! Hum. Aleo aloha jereko ilay lasopinao fa mety efa vita angamba izay e. Faly be ary Balika fa nahomby avokoa izay natao izay a! Voasorona tanteraka mihitsy ny teo aloha rehetra e! Marina izany ry Neny a! Hum, isaorana ny avo nanome ny fanomezam-pahasoavana e! Tsy dia irairahana mantsy izany. Balika a! Reto ilay ravinkazo nampitondrainao ahy. Hay, misaotra betsaka ry Volatiana. Ie. Ataovy ao anaty nofinao ihany iny kala vavy iny ry Balika a! Toa ohatran'ny tia azy iny anie ianao e! Hum, tena laviko ny teninao ry Neny a! Ary nahoana no mibanjina tsara ahy ianao e? Hay ve izany ny tantara nisy dia tsy nolazainao akory ry Neny a! Hoe ahoana ry Balika? Fa ny momba an'i Dada sy Rainivolatiana f'inona indray e? Hay ve no tantarainy anao e! Ss. Henoy ary fa ho tantaraiko anao e! Dia ampahatelon'ny karama sisa no raisin'ny lahy ry Telina. Vokatry ny entana sy ny fitaovana simba. Aa ndray ry dadatoa. Dia ampitovianao amin'ireo olon-kafa sasany ve aho? Eh, ô letia e! Fa mihevitra an'inona moa ialahy ty? Mitovy letia rehefa mpiasa fa tsy misy hoe havana zay ihany. Enao nge ry dadatoa mba any tamingan-kavako e! Saingy toa tsy afaka hiantehatra aminao mandrakizay raha izany ka! Raha ny safidiko mantsy toa mbola te hianatra aho izao, saingy tsy afa-manoatra. Eh, izao no lazaiko amin'lah ry Telina a! Ady letia ny fiainana! Raha tsy tamany lah afaka mitady asa hafa. Raha mbola hijanona kosa lah dia raiso ny ambim-bola dia vonjelo ity ny asa. Aa dia ampidiro ny manaraka dia tsy mila mpanelingelina lty e. Hum, mitady ahoana ianao ry Volatiana? Eny ry Balika. An, ka inona ary ny azoko anampiana anao ka? Misy zana-drahalahin'i Dada marary mafy volana vitsivitsy izay. Hum. Lanaika ry zareo mitety ny tontolo fa tsy nahomby e. Afaka mamonjy azy ve ianao ry Balika? Miala tsiny miditra amin'ny resakareo ry Volatiana fa tsy mety aminay ilay izy an. Hum, fa nahoana kosa Ramatoa Ranoro a? Hum, fantatrao tsara ny tsy fifankazahoana misy e. Ary mino marimarina fa tsy hanaiky an'izany ny rainao ry Volatiana a! Marina mihitsy aloha izany e! Izy irery no tsy nanaiky. Marina ry Volatiana a! Tena mitadiava aloha mpitsabo hafa nareo e! Tena hadinoko hatramin'ny blouson-ko amin'i dadatoa ratsy saina. Andraso aloha alaina rangahy fa mitatao be ny orana. Aa! Ary inona koa izany kitakita be izany ka? Ka izao e, henoinareo telovavy tsara, henoy tsara an! Fa ny absence tompoko, ny fahatarana, ny entana simba no antony tsy andraisanareo karama, mazava? He, raha tsy hoe angaha hanatanteraka ny zavatra holazaiko an! Amin'izay ny ampahatelony nomeko izay sahy mbola hiasa e, izay ihany. Andry Ikaky o! Tena lehilahy tsy vanona mihitsy ity dadatoa ity ka! Hay varia ka izany foana no fanaony an'ireo mpiasa vavy ireo. He, hay kosa sa daholo an! Hein ka zao no izy, manaja ny asa. Tandremo misy migiaka eo na aza an! Tandremo an! Manao ahoana Volatiana? Fa taiza foana hoa no tsy nandalo intsony elaela e, an? Tsy avelan'i Dada manatona anao sy Ranoro intsony ary Balika a! Eny e, efa fantatro mihitsy aloha izany e. An? Ka nanao ahoana ilay cousin-nao ka? Omaly tsy miova ry Balika a! Izany? Ianao sisa ny fanantenanay. Ka sarotra be nge ilay izy ry Volatiana e! Aminao ry Balika. Mamonjy aina no ambony kokoa sa izay ady tany aloha tany ka? Mazava ho azy fa ny aina aloha e! Saingy an, ohatry ny manana tsindrimandry ratsy an ry Volatiana. Misalasala e! Eritrereto aloha e! Ilazao ihany aho rehefa miova ny hevitrao. Izay. Nenitoa Ralisa, fa maninona eto tokonam-baravarana eto ianao e? Soa fa tonga ianao ry Telo. Fa ahoana ry Nenitoa? Reraka aina be avy tany amin'ny dokotera e. Aleo ampio kely aho hamonjy fandriana. Andao ary e. Hum. Fa nanahoana anefa ianao izao? Dia tsy haiko intsony re ry Telina a! Ny kyste mbola tsy tena levona, ny fibrome mipoitra indray. Fa loza inona daholo izany mahazo anao izany ry Nenitoa Raliza a? Ka ny ditra vokatry ny ataon-dRandria dadatoa anao ry Telina a! Sida angamba sisa no tsy nahazo ahy. Mahamenatra na miteny an'izany aminao aza. Aza kivy re ry Nenitoa Raliza fa mahereza. Mety mbola hiova ihany izy indray andro any. Hiova? Raoviana? Halako dadatoa anao, fahavaloko. Vao 15 taona monja no nofidiny, niantohana ny soratra taminy. Izao ny setra nitiavako azy, fahoriana sy fijaliana. Miandry azy aho izao amin'ireto fanafodiko ireto. Antsoina izy tsy mandray finday. Raha ny androany aloha tsy ho avy eto ange izy e. Fa nahoana ry Telina? Ka lasa any Toamasina izy ko. Hay! Namonjy ny vady aman-janany ihany izany? Te hiala saingy miaritra ihany aloha sao mba misy fiovana. Ah, maka aina kely aloha ianao ry Nenitoa Ralisa matory fa toa mangana be nge ianao izany e. Aza omena tsiny aho na ahilika ry Balika a! Mifonjy eo ty zaza ity. Ny teny mbola tsy akory no ry reninao. Jereo ireto ray aman-dreny fa miangavy sy mitalaho. Eny e, tsy maninona fa aleo tsaboiko ary izy e. Hum, tena reraka be nefa izy izany ko. Ao, ampatorio am-pandriana eo aloha fa hikarakara fanafody azy aho. Hum, manentohento ery izany ravim-papay sy ravim-boasary mangotraka ato izany ry Baliky a! Misy voantaza angaha ny salamantsika ato? Manao ahoana ianao Ranoro? Hay, Volatiana! Andray! Maizina tampoka izy izany. Fa, fa maninona koa Neny e? An? Tsy maninona akory ka. Tena fisehoana ratsy indray iny ka. Hay tsy nanaiky mihitsy ianao izany ry Volatiana raha tsy tonganao teto ilay marary? Za aloha miala tsiny ry zareo fa tsy afaka hikasika azy an. Dia tandremo tonga any am-pototsofin'ny rain'i izao fa dia asa angamba. Eny re, hiezaka hanafina an'izany aminy. Izay izany re ry Volatiana a. Ento mody izy aloha dia miverena ihany rahampitso. Hum. Dia maha be fahasahiranana koa ity anao ity Raliza ka. Sady vehivavy momba tsy miteraka. Ah, ndray izany vavanao Randria. Koa inona indray no lazaiko eo e? Noho ny nataonao ihany anie no nahatonga izao e. Tsy tsaroanao ve ny lasa? Fony mbola zaza mpianatra no nisimbanao ny fiainako. Hum. Ka izay indrindra no antony mbola tsy nanaovako divorce taminao e. He! Vady aman-janaka izany ananako maro izany e. Lehilahy tsy vanona, tsy matahotra an'Andriamanitra ianao Randria. Aza mitabataba amiko eo sao dia miampy tapaka lalan-drano indray ity aretina ka dia ho firana maloto eo an. Hum. Dia izao, io ny vola atao sakafo sy amidy an'ireo fanafody ireo. Dia irao Rasoa mpanasa lamba a! Dia ataovy ampy efatr'andro io, tsy ho eto aho fa ho any Mahajanga indray e! Io zalahy tena aza amelana mihitsy fa tena tsy mety mihitsy zao ny ataoko tena. Tena mba tsy rariny mihitsy kosa izao ka. Fa inona izany kotaba be izany ry Baliky a? Aa, tena tsy haiko fa andraso aloha hivoaka dia ho jereko any e. Fiara mitandro filaminana atao mankaty fa misy inona e? Fa inona izany horakoraka izany e, ha? Vonoy e! Gadrao any mihitsiny! Andriamanitra ô! Tena mpamoritra ianao! Tena loza ity ry Baliky a! Fa ahoana e? Rainkoto mianakavy! Fa maninona e? Mitondra tsihy, misy inona iny? Andraso, andraso, iny vola tiany iny mihazakazaka melon-drindra iny. Iny izao vola tiany iny. Iny, iny mihazakazaka iny izy iny. Baliaka, mifona aminao aho. Maty ilay zaza. Iny nentin'izy ireo amin'ny tsihy iny ilay zaza. Ah! Ry lanitra ô! Safotra Ranoro! Tonga haka ahy izany ireto mpitandro ny filaminana ireto ko. Miala tsiny ary Baliaka a. Andray, hanavotra marary no nahatonga ahy aty am-ponja. 10 taona an-tranomaizina. Ho fahavaloko mandrakizay ry Rainikoto mianakavy ireny aloha e. Ranoro. Ranoro. Ireto misy zavatra kely nofombiniko ho anao. Mba raiso ho solo fialan-tsiniko. Shh! Ento lavitra azy mikasika anao rehetra ry Volatiana. Enao daholo no anton'izao fahoriako izao. Aretina, fahafaham-baraka, tondro molotra, eso. Izany no entiko noho nareo mianakavy. Ka nanahoana ianao tato ry Nenitoa Raliza? Omaly tsy miova e, vao maika aza mijaly. Ho esorina hiala tao ny tranon-janako. Izay ny vahaolana farany. Dia ahoana izany? Ka miandry an-dRandria hiverina avy any Fianarantsoa ny vola andidianako. Za eto foana raha misy ilanao ahy e. Ary nanino ity tongotrao ry Telina? May izy io ry Nenitoa Raliza, fa tsy maninona io ka. Ny manahirana ahy izao dia misy simba indray ange ny fitaovan'i Dadatoa e. Asa indray izao izay ho tohiny. Tsy maintsy hanolo indray izany. Aza taitra amin'izany e, efa fantatra ny ataony. Tonga mamangy ahy ao neny. Mahalana dia mahalana iny vao tonga ety ko. Andraso aloha hivoaka any aho ka. Manao ahoana neny? Ary ohatry ny reraka be sy fotsy volo haingana be nge neny izany a! Mihombo be ny fahanterako sy ny tsy fahasalamako ry Baliaka a! Any ka tsy mahakorana firy aho e! Aza omena tsiny a! Tsisy tsiny ry neny a! Dia mikarama manao inona izany neny io izao ka? Manetsy e! Mamboly sy ny sisa fa inona ankoatr'izay moa? Vita hatreo mason'androny iny ny fitsaboana e! Tsy te hanao intsony koa aho, na manao aza ho antsika ihany sisa. Fa maninona hoa neny raha mivarotra an'ireo tanintsika betsaka ireo e? An? Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko anao. Hoe ahoana ry nenika an? Rehefa teo am-pivarotana ny tany tokoa aho dia nandà tsy nividy ny mpividy e! Fa ahoana ahoana? Satria efa nisoratra tamin'olon-kafa avokoa ny fananantsika ko. Lanitra ô! Fa nisoratra tamin'iza ry neny a? Ee, tsy fantatro aloha hatreto hoe iza ry Baliaka a! Atody miadam-bato koa moa ka resy tsy miady e! Aa! Aza malahelo neny fa ho hita eo rehefa mivoaka ato aho e! Zay fa andeha aloha aho e! Tsy fantatro izay fotoana hiverenako indray. Eny ary e! Mandra-pihaona neny! Henjana rangahy ty ataon'i dadatoa ty e! Tsy mbola mahatsiaro tena foana i Nenitoa avy nodidiana. Izy nefa ity tsy hita mihitsy. Tena lehilahy ratsy fanahy. Aiza ve rangahy ka ny mpiasa no ataony mandoa vola ty? Oay, io fa niantso le mpiasa nirahan'ny dokotera. Andraso rana aloha. Oay, io eny kosa fa mahatsiaro tena. Nanao ahoana ianao izay ry Nenitoa Ralisa? Telina, fa nanenina ary telina? Nodidiana ianao e, ary tsy nahatsiaro tena 3 andro. Aleoko tany dia maty ry telina. Tsy misy antony hahavelomako. Vady sa zanaka? Nenitoa Ralisa a! Aoka re aloha fa mbola tena reraka ange ianao e! Ary misy antony matoa mbola velona ianao. Nofy ratsy, rahona mainty nitatao teo an-dohako, dia tazako neny nanao veloma. Fotoana maromaro izy izay tsy nandalo. Na nahoana re? Ha, injay ny miantso ka. Tonga ao ireo pretra sy relijiozy mitondra aim-panahy ho anay gadralava ato. Mampalahelo tokoa ato ka. Maro ireo nijinja izay tsy nafafiny akory. Voan'ny tsy rariny sy ny tsindry azo lena teny amin'ny fiarahamonina teny. Ny finoako aza nanjary very foana. Ah, aleo aloha andeha ka. Fotoana maromaro no tsy nahatazanako an-dRanoro teny an-tsaha. Aleo jerena mihitsy aloha ka. Ody Ranoro a! Toa tsy misy mamaly. Aoka atosiko ny varavarana. Ranoro a! Fa tsy salama angaha ianao ka? Toa mahaseso be ato izany. Tsy aiza ny fofona marina. Volatiana, manatona ahy. Nandraso aloha karana hanasaka anao Ranoro a! Mihosina maloto mihitsy ianao izany ato ka. Tsia, avia henoy aho fa efa kely ny aiko e. Ahoana hoe? Ngina nefa ny tianao hataoko e? Tsy, tsy ho tonga any intsony aho. Tsy ho tonga any amin'i Baliky e. I, ilazao izy dia aza ilaozana. Ianao no hany namany akaiky. Jereo izy a! Ranoro a, tsy vitako izany. Gadra lava noho izy ange aho e. Jereo ireto ratrako nataon-draiko ahy. Afaka ny aiko raha manao an'izany aho. Volatiana a, omeo toky aho fa, fa ho ataonao izany e. Raiso ny tanako. Ranoro a! Ranoro! Toa mifanintona be sy mitsipatsipaka be ianao marina. Maty Ranoro. Izaho sy ny olona fanaovan-draharaha avaratra Ambohimanatrika no nandevina azy teo avara-tokotaniny. Zara raha dongo tany. Ny tenako manaintaina sy feno ratra. Karavasy sy langilangy no nandriatan-dada ahy. Teo am-pandevenana nanomboka novelesiny ahy. Ireo iraka avy aminy nandaza tany. Honenana ny foko ry Balika, saingy tsy hitako ny ataoko. Miandry ny halasana an'i Dada vao hitsoaka bisikileta. Hanatitra taratasy any amin'ny taksiborosy ho an'i Balika. Iny fa lasa. Andrasako bisikileta haingana aho. Ka ahoana, efa azoazo ve Ralisa? Nahatsipaka ny fahafatesana tao? Aza mihatsara velatsihy manontany akory Randria a! Tsy zaranao ve aho maty? O Raliza, ianao anie no vadiko eto Antananarivo e! Ary ireo vehivavy isan-karazany anaparanao ny filan-dratsinao rehetra ahoana? Ha! Nanontany mpitsikilo angaha? Sa i Telina no nahitahita an'izany? Nanely tsao taty aminao, ha? Chut, tsy misy idiran'izany e! Reko teny retraretra teny fotsiny. Ary nisy fotoana aza hitako mihitsy. Hum. Ka hiala sa hiforitra ety ihany hono izato izy e, ha? Hiala ho aiza moa e? Tsy havana, tsy ray, tsy reny. Noho ianao no mbola antony nanalaviran'ireo havako ahy Randria a! Halako ianao, fahavaloko, nanapotika ny fiainako. Eh eh, aza mivazavaza eo ianao a! Ataovy izay hahasalama anao. Dia mitsangàna mamaly faty ramatoa ity a! Jereo. Jereo fa mivoaka lagaly indray ity vatana aa! Lasa ka! Nahazo taratasy avy any Ambohimanatrika. Sur aloha fa i Neny izay e. Efa ela koa izy tsy salama. Ity tamin'ity ny mpitondra azy. Misaotra indrindra tompoko. Toa hafa amin'ny vola tiana. Fa angaha mbola tsaroana ny fisiako ka. Firy taona taty aoriana tsy nivangina na indray maraina aza. Tsy ilaina intsony ity ny. Mijery mandinika tsara ireto voavonja miaraka amiko. Ah, aleo aloha jerena ihany alohan'ny hitondrana azy any amin'ny trano fisainana ka. Zay, aleo vakiana. Mirary fahasalamana sy fiononana feno ho anao ary Balika. Mahereza. Aza kivy. Dia miala tsiny noho ny fahataran'ny fandefasana taratasy noho ny antony efa fantatrao foana. Naleviko sy ny fokonolona raha nororeninao fa maty. Andriamanitra ô! Maninona tsara? Maty ve Neny? Andray ry Neny. Tsy afa-nandevina anao akory ve aho e? Neny a! Tsia. zary mipoitra manenika ny tenanao ity ry Nenitoa Raliza a! Leo ary Telina a! Maloto rà angamba. Sa voan'ny homamiadan'ny rà koa? Hum, manatona hatrany aloha dokotera e! Miandry an'i Dadatoa aho io handoavako ny ampahan'ny hofan-tranoko amin'ireo mpiara-mipetraka amiko. Tsy hanome anao an'izany izy ry Telina a! Misy azoko omena anao ato. Tsy tokony ho toy izao mihitsy ianao raha ny marina e! Tokony ho tadidinay saingy fantatrao tsara koa ny toerana misy ahy. Fantatro tsara fa tsy manam-pidiny ianao ry Nenitoa Raliza. Fantatrao tsara ihany koa ny tantara sy ny marina rehetra. Taiza ry Tela no nahalalanao azy? Tany anaty karazana korotan'i Dada raha nisavasava. Misy farany avokoa ny atao fa aza malahelo ianao ry Nenitoa Raliza. Saika tsy nahay nionona aho. Soa ihany fa nisy an'ireo pretra na relijiozy sy pasitera mankahery sy mitondra ny aim-panahy foana tatiko. Na izaho aza tsapako hoe niova. Lasa nino kokoa an'Andriamanitra. Ah! Herintaona sahady izay no maty Neny. Mandeha ny fotoana. 8 taona aho tato am-ponja izay. Ah! Aleo aloha hanolotra ny andro dia hatory ndraika. Manao ahoana Baliaka? Fa, fa iza ianao io? Vehivavy mitafy akanjo fotsy lava ohatry ny ampakarina. Ohatry, hay ve Neny e? Salama ka, faly be aho mahita anao ry Neny a! Tonga eto mitondra hafatra ho anao aho ry Baliaka. Neny? Aza matahotra fa mahafinaritra be ny toerana misy ahy. Sambatra be aho. Zany ve ry Neny? Ary hafatra inona aloha zany a? Mba hahaizanao mamela ny heloky ny hafa sy mitia ny hafa e! Mampime ahy Neny ka. Sarotra be zany e! Ahoana e? Zao ve ny vokany dia hahavita an'izany aho ka? Ahalako ny fahavaloko. Tia hamaly faty mafy aho za ange ry Neny e! Vitanao izany e! Izao dia tsarovy foana, raha te hamindrana fo sy olona afaka ianao ary ho sambatra dia andao hanaraka ahy. Tsara izany lalana izany ry Neny a! Mihoatra lavitra noho ny ao an-tanàn-dehibe indray azako. Lehilahy tsara sitrapo no nanao azy a! Ary fantatro anie izany e! Aty an-tanànan'Ambohimanatrika ve? Eny ry Baliaka a! Feno fiara raitra sy olona mihaja mifangaro. Ao koa ny vahiny. Fa maninona eto ka an? Misy mpitsabo mahay sy malaza re rafaravazantany ao ry Baliaka a! Manasoa ny mpiara-belona aminy. Hein, raha mpitsabo an, tsy misy toa azy. Fanomezam-pahasoavana voajanahary ny azy. Hay nisy an'izany koa tato? Ie, izy no maire. Mamy hoditra sy lanim-bahoaka. Tonga eto am-bavahady isika izao. Fa tsy tanànantsika ve ity ry Neny a? Aiza ny trano teo ka? Midira ianao hahita azy e! Trano be miendrika hopitaly. Fandraisana marary ny ato ambany ary feno marary ny ambiny. Villa Norohasina. Nianaranareo sy dada mitambatra ve? Eny ry Baliaka a! Iretsy mpivady iretsy ny tompony. Zanany ireo mianadahy ireo ary bevoka razazavavy. Izy no mera, izy no mpitsabo. Ary fantatro ange le lehilahy zany e! Jereo tsara e! Hitodika izy mivady hitsena vahiny. Ary to, to za? I Volatiana koa? Fa inona no dikan'izao ry Neny a? Tsy fantatro fa miezaha manao tsara e! Ho tonga izao. Fasana, io avaratrano io. Vita avo lenta tokoa. Andray, tara fifohazana aho. Hay nofy ihany le teo. Tena hotsaka aho. Andeha hiasa indray aloha ka. Sady voaantso handalo birao koa avy eo. Mihena dia mitombo le fer ry telina dia gaga sady mijaly aho. Tsy misy izay tsy ampiasaina na gasy na vazaha na mpahay raha isan-karazany. Ka na za koa ary ange ry Nenitoa Raliza miverina indray le fery may teo amin'ny ranjoko e! Hum, ohatray. Efa fantatro anie fa aty ialahy e! Ka izao ry Telina a, miampy ny asan'lah manomboka anio. Miampy inona indray ry dadatoa a? Ohatray. Manaraka ny sofera mitety ny faritany any amin'ireo orinasa hafa ialahy. Sahirana aloha izao e! Zao dia zao ve? Oadray le ity! Fa rahoviana indray lty e? Lasa ialahy! Mandra-pihaona ry Nenitoa Raliza dia mangatsiatsiahy a! Ianao koa ry Telina a! Faly be aho. Noho ny fahendreko sy fahazotoako miasa dia. Nihena be dia be ny saziko. Hivoaka amin'ny herinandro aho. Hody. Dia hamantana an'iza anefa ka. Trano foana. Indrisy. Hody hijery ny tanàna aloha ka. Dia hangataka vola amin'ireo pretra atao saran-dalana rehefa mandalo izy ireo. Ah, ndray ty za. Lasa antida. Ny volombavako, ny volon-dohako mahatsiravina. Mihatakataka daholo ny olona. Tonga eto Ambohimanatrika. Naharitra ora maromaro noho ny haratsian-dalana. Nofy iny naseho ahy iny. Hoe lalana mahafinaritra. Feno mpiasa izy izany. Ary iza daholo ireto olona miasa ny tanana ireto e? Ah, ireo izany ilay olona nibodo ny fananana tsy azy akory e. Andraso aloha jereko akaiky hoe. Ireo anadahin'i Volatiana. Rainikoto mazava ho azy. Tena tsy valahara. Jereo koa ireto manodidina ny tranonay. Feno vahiny manangana trano. Mino aho aloha fa mbola Rainikoto mianakavy no tompon'andraikitra amin'izao e. Ity misorona afo eto ity izao Ramatoa Volatiana. Mbola tsara tarehy sy mpikana hatrany. Fa ohatry ny feno holatra ny sandriny, ny ranjo. Manahoana ianao ry Volatiana? Salama tompoko. Fa iza moa ianao? Eny e, mazava ho azy fa tsy fantatro intsony e. Nefa noho ianareo mianakavy no nahatonga ahy ohatr'izao. Ny feonao. Baliaka ve? Eh, izy indrindra. Resin'ny hetraketraky ny tany e. Baliaka, miala tsiny re. Mifona aminao aho. Ah, tsy mila an'izay fiantranao ahy e. Mijanona lavitra ahy. Tsotra ny fanontaniako a. Inona ny dikan'izao fanananay lasanareo izao ka, an? Aza omena tsiny ary Baliaka a. Inona e? Ny dada no tompon'antoka. Mpanaraka fotsiny ihany aho. Efa niady ho anareo sy Ranoro aho saingy jereo ny ratra sy ny olatra vokany. Aa, tsy rarahako ny teninao ry Volatiana a! Anao izany! Baliaka. Inona hoa an? Tsy tsapanao ve? Tsy nitia olona mangina tato am-poko afa-tsy ianao hatramin'izay ka hatramin'izao. Aa, aleveno izany fitiavanao diso fetefy izany. Ny atao hoe tia raha tsy fantatrao a, dia mahafoy ny ainy ho an'izay tiany. Ahalako nareo, fahavaloko e! Baliaka a! Andraso aloha e! Ray ao ambony tsy andrinareo andrina ihany e! Mahita ny ambany, mitsara ny ara-drariny. Aa, sady mandehana ataovy ny asa e! Tamy ity Rainikoto mivimbina langilangy sy karavasy. Raha fantany izao fa za ty, tsy mahamenatra azy akory ny hamono ahy. Iny tokoa. Indrisy ry neny malala, ty mba fasanao. Zara raha dongo tany iva. Rantsan-kazo misampana no mba solon-tanam-bokovoko. Ty tranonay sisa. Tafo lanitra, olo, loso boboka. Nianjera ny ilany manontolo. Naniry teto ireo sody fafana sy tanatanamanga. Hatramin'ny akondro aza. Faty korontana sisa ny ato. Andraso, andraso aloha savaina hoe. Boaty isan-karazany. Ity boaty lehibe ity izao inona ny ato? Hum, manitra izany. Misongadina ny hanitra oliva. Ravintsara ary ravim-boafotsy. Ara-kevitry ny vao haingana ange izany nanaovan'i Neny an'ity izany e! Ah! Ho entiko ity ka. Haka ravinkazo ety ihany koa aho dia handeha. Nefa ho aiza ka? Ho any Antananarivo hanamaro isan'ireo 4000? Handeha tongotra? 2 andro angamba vao tonga any. Any andro any volana ary taona tsy maintsy mbola hiverina eto amin'ny taniko aho e. Mandeha am-piadanana ary Neny malala. Inona nahanika ny tendrombohitra nanitsy miantsinana an'Impaliaka? Ho aiza angaha? Asa, rahoviana no tanterako ny hafatr'i Ranoro? Andrikako. Nitsovaka ny faladiako vao tonga. Amin'izay indray toerana nakana aina efa misy tompony avokoa. Dia voaroaka hatrany. Eto sisa azo ijanonana. Andraso. Andraso hangataka amin'ity tovolahy tamin'ity aho. Mba mangataka re ry tovolahy. Sady noana no reraka e. Tena miala tsiny aminao fa fako ange ireto e. Eny e, ty aloha misy rano azoko omeko anao e. Manitra izany fakonao izany. Aa, omeo ahy fa tsy maninona re raha azoko hohanina e. Azafady re e. Iny ary e. Za koa moa ty na ariary ara tsy misy azoko omena anao. Ah, ndray ity tongotro toa maratra be koa. Efa zava-dehibe izao ataonao izao e. Mankasitraka. Aza ariana fa omeo ahy ihany amin'ny manaraka e. Vokatry ny dian-tongotra io tongotro io e. Ka inona ny vaovao any amin'ny faritra any ry Telina? Ka zao ry Nenitoa Raliza a! Misy vady aman-janany avokoa any amin'ireo faritany misy ny orinasanareo. Ary tsy vitan'izay an, fa nananganany trano sy nomeny fiara avokoa. Mitantana ny orinasa koa izany e? Izay indray kosa aloha no mahatsara azy e! Tsy mitsabaka any mihitsy izy ireo. Hitako daholo mantsy ny fandehany any. Ary hono ary Nenitoa Raliza? Nankaiza daholo any mpanao zaridaina sy ny mpanasa lambanareo no toa Nenitoa no manao an'izany e? Lasa fa tsy tamana e! Izany ve? Tsy zakan'ny zareo ilay fofona mivoaka amin'ny feriko. Raha mahita olona mahay manasitrana an'io ianao ry Telina, voadiako omena ny vola ho takiako rehetra any amin'ny Randria ho azy a! Ary ilay may taminao nanahoana? Toraka izany koa ry Nenitoa Raliza. Afenina fa voaroaka raha hitany io. Andray koa ty izy a! Mizahava indray mpanao ody may aloha e! Ah, ty misy vola kely. Ty eto le mpangataka. Ah, nreto ny sakafo anao ry le mpangataka. Hanina madio tsara io fa tsy fako akory. Andray, misaotra betsaka anao ry tovolahy. Mbola misy olona tsara ihany kay ano amiko. Andriamanitra hitahy e. Balika no anarako. Hay, ny an'i Ray aloha Telina ny anarako e. Hay. Miasa amin'itsy orinasa lehibe mpanao mofomamy isan-karazany itsy aho. Hay, faly mahafantatra an'i Telina. Oadray! Ary toa sitrana maina sahady hoa ilay tongotra sy ny faladianao nitsovaka be iny e. Hay ve, aa, nisy fanafody gasigasy nataoko taminy ka. Taiza no nahitanao an'izany? Ah. Tantara lava be no nahitako azy ry Telina. Ka azon'i Balika tantaraina avy e! Vonona aho hihaino. Mbola elaela ange aho vao miditra indray e! Hay, ka tsy mampaninona ka. Tantaram-piainako iray manontolo ilay izy e. Ohatr'izao ary ka henoy. Hay ve ka olona vao 35 taona monja i Baliky ity e? Izany mihitsy. Zokiko 10 taona fotsiny. Ohatran'ny hoe antitra be amin'ilay volombava sy volon-doha. Ny akanjo koa moa misaringo boridamba. Izany ny fiainako ry Tila. Izao ry Baliky a. Amin'ny fotoana manaraka hitondrako akanjo anao hisoloana an'ireny. Dia andeha ho any amin'ny mpanety tsika. Iza koa ny mpanety hanaiky hanety azy 4 mity ry Telina a? Za ihany no hanao azy e, hitondra hety aho. Ka tsy azoko mihitsy e. Inona hoa no manosika anao hanampy ahy ry Telina a? Mampalahelo ahy ianao ry Balika. Mitovy ihany ny tantaram-piainantsika. Fa ohatry ny ahoana koa ny anao ry Telina? Mba tantarao hoe fa vonona hihaino aho. Toy izao koa ny tantaram-piainako ry Bariaka. Tena feno ratsy ity tany ity ry Telina, marina e? Ary maninona eto ialahy ry Telina fa tsy miasa an? Raha indray, rahona mitaotao mainty, tsindrimandry ratsy ho an'ity rangahy ity. Voakasika angaha ianao ry Baliaka? Tsia. Fa inona no antony tolokona miaraka amin'ity 4000 mpangataka ity ity le telina ratsy loha ity a? Tony mody 4000 nefa tony ny tena mpangalatra. Mba hipetrapetra amin'io angaha raha io a? Oka re tompoko fa mpangataka fotsiny ihany ange e. Avelao izy ry dadatoa Randria a, aza enjehina ze efa resy. Randria, iny izany le rahalahin-drain'i Loza be, ohatran'ny rain-kotony koa. Eh eh, Miakara lahy e, miakara haingana. Mitatao be izany orana izany. Ah, aleo aloha haka aloka sy fialofana ery ka. Baliaka a! Tonga indray aho hitondra hafatra ho anao. Hafatra inona izay ry Neny? Hafatra ho an-dRandria e! Ilazao izy hoe raha tsy miova alohan'ity faran'ny taona ity a, dia hisy loza be hanjo azy. Elao nenina izy sao mba hiova ihany e! Tadidio fa manana adidy amin'ny mpiara-belona aminao ianao. Aa! Tena ialako tsiny ry Neny amin'izay a! Tsy vitako izany e! Aa! Izay fa lasa koa aho e! Mahereza anaka. Aa! Hotsaky ny ranonorana aho marina. Nanofa restory. Aa! Raha izany aloha ry Neny a! Anaty nofy ihany ka. Manao ahoana Baliaka? Manao ahoana? Inona ny vaovao? Ka tonga e. Ireto le akanjo omeko anao. Ay, misaotra betsaka, misaotra betsaka. Dia ndao aloha hamonjy moron-drano isika anao aloha e, any dia mety tsika. Andao ary ko. Dry, ary toa mandringa ianao ka a? Eh, marary tongotra ange ahy e. Ay. May. A, hoe jereko. Ao, io. Ry lanitro, ary toa mandoaka be ity izy. A, mipetraha aloha fa misy fanafody azoko ahosotra an'io ato e. Tena tsara fofona ange izany ry baliaka e. Zay, zay ka. Andao tsika andeha dia hijery ravinkazo izay e. Haka atao amin'io. Hanomezako menaka amin'ity koa dia hosory ihany mandra-pahasitrany. Soa fa tonga indray ianao ry Telina mba hanampy ahy kely a. Ary tena mihombo hatrany ange ity ny aretinao ity ry Nenitoa Ralizy e! Eh, miandry appel avy any ambony fa tena mijaly loatra ka. Ary ny tongotrao nanao ahoana? Efa maina io ilay izy ka. Eny tokoa. Fa inona no ampiasainao ry Telina? Nisy namako mpangataka izay ry Nenitoa Raliza nanome ahy menaka mahagaga izay e! Dia nahosotra teo. Sao dia mbola misy ihany mba ataoko koa ry Telina a? Tena lany ilay izy fa hitako mbola manana aloha izy e! Ka tsy handao aloha mba ho any e! Fa taiza nahitanao an'izany mpangataka izany? Hum, tantara lava be ny nihaonanay ry Nenitoa Ka Raliza. handao sady ho any ary aloha no dia mitantara azy ianao e! Vonjeo e! Vonjeo e! Maty vozy maty e! Tapaka ny tetezan'i Farantsa. Tapaka mihitsy man. Latsaka ny camion dimy mitondra ny omby indray ny koto. Camion dimy dia ny omby indray koto. Mba voa daholo ny vatan-dehilahy an'Ambohimanatrika rehetra e! Daholo e! Mirodorodo ny vahoaka ao amin'ny Farantsana. Latsaka ao anaty rano kely lalina hono. Andao ry reto a! Ndao e! Fa dia tozika loatra. Ndry gaga io. Maty daholo ny omby dimy camion. Ireo saoferan'i Dada tsy misy velona. Mivoaka daholo koa ny voay mifandrombaka. Mahatsiravina. Ny Dada koa tsy hita mihitsy. Io le ingahy mpangataka ry Nenitoa Ralisa, Balika no anarany. Aa, manahoana ianao ry tovolahy? Salama tompoko. Araka ny efa voalazako teo dia Nenitoa Ralisa izy ry Balika, vadin'i Dadatoa Randria. Faly mahafantatra anao Madame Ralisa a. Aa, tonga hangataka anao amin'ilay menaka mahagaga nomenao an'i Telo aho e. Tsy renao anie ity feriko manerana ny tenako e. Sao dia mba ho sitrana. Kay! Sady efa antena mivoaka fofona be tsy laitra izy izany. Ndraso, ndraso fa omeko ianao e. An! Ity. Dia asiako ambiny ho ahy ihany fa mbola misy ilako azy ko. Ah, misaotra anao ary Baliaka a. Efa nanao vava fa na iza na iza mitsabo ka manasitrana ahy dia omeko azy ny vola rehetra sahaza an'izany. Ho takiako am-badiko. Aa! Tsy mila valiny sy tambiny aho e. Mandehana dia ampiasao am-pinoana ireny. Ho sitrana soamatsara ianao e. Tsy maintsy hiteny amin-dRandria. Miverimberina amiko foana le nofy. No hitelina koa. Ha! Ty ento izy ka! Manajanona ny fiara. Azafady tompoko, saika mba hiresaka kely aminao aho raha tsy mahadiso. Hum, hum. Tsy mandray olona toa anao raha io asan'ny rindrina io no novakianao teo eh. Tsia tompoko, zavatra hafa mihitsy ka. Hum, hoe ahoana ka? Ary hum, ah tsy le mpangataka ve elah io e? Eh, izy indrindra ka, mpitsabo nentim-paharazana fahiny, mahita amin'ny alalan'ny nofy ihany koa. Ka izany hoe saika hitondra hafatra ho anao e. Hum, izaho no hafaran'lah, milaza azy ho mpahita ity ny olona ankehitriny a. Za no hamarotan'lah saka be loha. Ray segondra fotsiny re tompoko a. Raha tsy miova mialohan'ity faran'ity taona ity ianao dia hisy zava-doza lehibe hahazo anao. An? He! Toa mandrao anah lah zany a! Leon'ny miaina angaha elah ty? Any am-ponja sa any Anjanamasina ny sazan'lah ka? Aty elah no manadala a! He! Ok re tompoko, ok. Allô? Allô? Polisy! Randriamampianina ihany e! Roa herinandro izay nikarohana an'i Dada. Tsy hita ny fatiny. Lasa any daholo indray ny olona. Miala tsiny aminao ary Neny raha andao kely an'Ambohimanatrika aloha. Rofiko ny tahiry kely Neny ato ataoko vatsy sakafo. Mety hifankahita izay sy baliaka. Aiza moa ilay bisikileta teo anenjehako ny fiara miakatra androany e? Ah, ty ka. Tsy mila entana afa-tsy ity kitapo kely ity aho. Asa raha tompoko vavy Ranoro ho tanteraka ihany ny fahitako an-janakao. Veloma ry Ambohimanatrika. Lasa. Manahoana izay ny fahasalamanao ry Nenitoa Raliza? Ah, tena misaotra anao sy Balika namanao fa nahomby le menaka e. Jere anie ireto fery e. Ao e! Oay, eny tokoa. Kely sisa dia ho sitrana daholo izy rehetra. Ka zao e, reto vola reto a, ampitondraiko anao ho azy aloha. Santatra am-bavarano ihany ireny fa efa kely sisa dia ho feno ireo vola rehetra notakiako tamin-dRandria e. Omeko azy araka ny vava efa nataoko. Ary mety tsy hangataka intsony kosa angambany izy izany atsy ho atsy. Hampirisika azy aho hamelona indray ny toeram-pitsaboana indray andro any. Izaho koa anisany ka. Izay aloha e. Aleo aloha handeha sao maty ny dadatoa Randria aty indray. Mandra-pihaona e. Tonga ko any ity fa aza manahy nenitoa. Eny ary e. Lany vatsy aty. Efa fotoana maharitra ihany no nivezivezy tety. Niara-natory tamin'ireo tantsaha foana. Hitady asa indray aloha izany ko. Fa nankaiza ary Baliaka e? Fotoana maromaro izy izay tsy hitako mihitsy. Sa ve hoe niova toerana fangatahana indray? Efa tapitra nolalovako avokoa ireo toerana nalehanay fa toa tsy tany mihitsy izy. Ary tsy i Telina ve ity mitonatona anaty ity fa tsy miasa? He! Tena izy mihitsy io, ary maninona aty ary? Matoky elah any. Andray marina izany hatairako. He! Fa maninona aty moa elah io ka? Tsy miasa a? Hay ve dadatoa Randria e? Hay ve ahoana e? Ka mbola tsy ora fidirana kosa ange izao ry dadatoa e! Dia miandry an'iza aty ary ialahy io ka? Miandry an'iza? Misy olona tadiaviko. Olona iza koa e? Hay! He! Andraso fa fantatro amin'ireny fako vombinin'lah ireny. Le mpangataka? Fa ahoana koa moa no ahalalan'i dadatoa an'izany e? Mpangataka gaigy adala. Any Anjanamasina ity tadiavina. Ahoana tsara hoe ry dadatoa o? Sokafy tsara ny sofin'lah e! Ny antsoko polisy dia nateriny any Anjanamasina fa miteniteny foana sady manamaro isan'ny adala ity fotsiny ka. Sao dia mba tsy mety kosa izany ataonao izany dadatoa a! Tsy mila ny hevitr'ialahy. Miakara ialahy hiakatra ary mandehana tongotra rehefa tsy handeha ity e! Mety efa be olona miandry aza izay. Mitady olona hiasa mantsy fa tsy ampy ny mpiasa letsy a! Miandrasa hono ny padron fa tsy afaka manapaka ry zareo. Aleo haka sisiny aloha. Hum, reto misy olona midina. Ty lehilahy masiaka endrika be ity ve patron? Azafady tompoko. Nahita an'ity peta-drindrina ity aho dia nanatona tao fa hoe miandry aloha. Hay, mitady asa angaha ianao ka? Eny tompoko. Andray marina. Jereny ambony ambany tsara le vehivavy. Humm, tsy misy asa sahaza ho anao ato ka. Vehivavy jejojejo sy mihajahaja kokoa no ilaiko. Endrika sy bika anananao ihany saingy humm, tsy ampy an'izay ramatoa kely ity a. Na safa aza tsy maninona tompoko. Manary fako, manasa lamba, manadio trano. Eh eh, efa misy mpanao daholo izany f'ianao ve marenina e? Tena miangavy mafy le vehivavy. Ah, dadatoa a! Ny mpiasanareo any an-trano ange ka lasa daholo e! Sao dia tokony mba ho any izy? Hay! Dray, marina izany ka. Ento any ary izy ko. Azafady ry kala kely a, Randria no anarako. Dia manaraha azy ianao e! Volatiana, misaotra tompoko. Mpiasa ao amin'iny Randria iny ihany koa izany ianao? Ee, fa Telina aloha no anarako e. Zana-drahalahin'ny iray tam-po aminy mihitsy aho, saingy. Mitovy amin'ny mpiasa rehetra ihany e. Izany ve? Mety masiaka be izany ny vady aman-janany e? Hum, ny vadiny aloha dia tena faran'izay tsotra e. Ary zareo tsy niteraka. Hanampy azy eo ianao? Tsy salama be mantsy izy teo aloha teo dia lasa daholo ny mpiasany. Izao izy efa mba metimety. Fa marary inona izy ka? Hum, maro be ny aretiny e. Fery no nameno ny vatany. Izay izao no mahazo azy eo. Sady ankoatran'izay mivoaka fofona maimbo an! Zany ve tsy nanao tohandrano ary koa? Ka ahoana mazoto ianao? Mazoto aho ka! Efa zatra mitsabo marary aho. Audrey ry Nenitoa Raliza a! Nitondra vahiny ho anao aho. Mandrosoa e! Manahoana? Ah, izy no nenitoa Raliza a. Dia izy kosa no Volatiana e. Hiasa hanampy anao hono izy hoy dadatoa Randria. Efa niantso ahy teo izy e. Salama tompoko. Aa, salama. Ka atoroko an-dRiko ny zavatra atao rehetra e. Efa misy fiovana be izao ny feriko mantsy amin'izao. Ny fofona koa efa mihena toy izany. Efa nilazalazain'i Telina ihany izany ka. Ka mipetraha kely ary aloha e. Misaotra madama a. Nahita azy ve ianao? Ohatray, saika hadinoko. Iny tokoa ny volan'i Nenitoa. Loza ange e! Fa ahoana indray e? Heno tsara fa zao ny fandehany sy nanaovan'i dadatoa Randria azy e. Tena loza indray izany ry telako. Za koa aza mba malahelo. Andeha aloha fa avelako eo nareo e. Ah, eny ary e. Izany mpangataka nolazainy izany akia no nanome fanafody anay ah. Ramahazo, maninona raha tadiavina izy ka? Hoy teo akia. Andao aloha atoroko an-dRiko ny raharaha atao ary e. Ndao ary e. Volana mahery aho izay no niasa tato. Mahafinaritra be madama. Fa le rangahy dia tena devoly latsaka tany mihitsy. Soa fa sitrana soamatsara le ramatoa. Mafy ny nentiny ka. Niala hatramin'ny vohilany sy ny tranon-jaza hono. Ha! Sisa paty. Lasa saina be anie ndry izany ry Volatiana e. Tsy tamana angaha? Tamana ka. Tiako be ery miaraka aminao ko. Lasa vinany amin'ny haratsiana mameno ny tany e. Sitrana soamatsara akia ako. Hitady le namonjy ahy amin'izay akia aho. Feno rahateo koa moa ny vola tokony homeko azy. Miandry an'i Telo aho io. Hay le rangahy mpangataka adala? Ie, izy indrindra. Noheveriko fa manimanina ny any an-tanàna azy ndry teoko. Ndry anie tsy zanaka farahidiny akory kay e. Olon-tiako tsy hitako intsony izao mahamana madama a. Soloy hafa e. Hody ny ato e. Hum, manao ahoana daholo nareo? Herinandro aho niandry anao ry Telina a. Naondran'i dadatoa dia izao vao tonga e. Vao hanikeo. Za ry nge mbola tsy nihinan-kanina akory e. Andraso akako ronono mafana ianao ry Telina fa misy ao a. Tsy izaho mantsy ry Telina fa hamoaka ny baliaka any Anjanamasina isika izao dia izao a. Fa inona koa ity nahazo anao ry Volatiana? Ohatray, vaky ny kafitera, very ny ronono. Ba. Baliaka hozy izy ianao teo madama a! Ie, fantatry ndry nga izy? Tsy fantatro na i Baliaka olon-tiako tadiaviko na hafa mihitsy. Hum, petraha aloha ianao dia tantarao ny momba azy na izy izany na tsy izy e! Ohatr'izao ny tantaranay rehetra hatrany am-piandohana ary e! Tsy diso ianao ry Volatiana fa tena izy tokoa. Eto isika izany no mijanona. Ah, ity ilay toerana. Tonga dia hiditra hanazava sy hanontany ao. Mandehana aloha nenitoa fa avelao izay hiandry eto e. Mangorintsina be ny tenako ry Telina a. Matahotra aho sao ahiliny indray ka. Hum, aza mikoropaka aloha ianao fa hanampy anao aho e. Hum, ity anie ny toraliza fa niverina. Ka andao ary e. Efa voaloa avokoa ny tokony hatao rehetra. Avelao aho hiandry eto fa ataovy aloha ny resakareo any e. Eny ary ko. Iza angaha ny olona namoaka ahy? Eh, i Telina. Manahoana ny Telina? Misaotra betsaka fa tena tsy voavaliko izao e. Nenitoa Raliza no tena tompon'andraikitra amin'izao fa izy no isaorana fa Ay, alika. misaotra betsaka anao tompoko. Ay, tena sitrana ianao. Ka izany indrindra no antony nahatongavako aty. Ah. Hanefa ny vava nataoko. Andao fa manasa anao hanao fetin'ny faran'ny taona rahampitso sy taom-baovao any amiko aho e. Tsy maninona mihitsy raha hoe tsy manahirana ny randria vadinao ka. Aa, tsy misy raharahiana ho azy e. Any an-trano omeko anao ny valisoanao. Ay. Fa alohan'izany aloha, misy olona tokony hiresaka aminao koa aho ry Baliaka. Fa iza izany ry Telina a? Io manoloana anao io e. Manahoana ianao ry Baliaka? Volatiana, fa inona no dikan'izao e an? Tsy azoko mihitsy. Mifona tamin'ny nijoroan'ny ankohonako ho fahavalonao ry Baliaka. Volatiana. Efa nijinja ny asan'i Dada. Maty tsy hita faty. Ka ho avelanao ahy sa ho fahavalonao mandrakizay? Ah. Mitsangàna ianao ry Volatiana fa aza mandohalika eo ka. Mitsangàna. Ka mbola ahilika eo ihany ve? Tsia ry Volatiana. Zava-dehibe amiko loatra ny ahitako anao eto. Ndry, famehana sy mifanoroka mafy izy roa. Andao ary hanainga amin'izay tsika e. Fa mba tantarao ahy aloha ny fankahitanareo e. Nandositra niala tany Ambohimanatrika dia ohatr'izao. Araka ny voalazako dia ity ilay valisoa omeko anao ry Baliaka a. Raiso ary velomy indray ny fanomezam-pahasoavana mitsabo anananao. Soavy ny mpiara-belona. Misaotra dia mankasitraka indrindra tompoko. Hum, dia inona moa izany ny programantsika ry Baliaka? Hody hitodi-doha any Ambohimanatrika izay sy Volatianako. Hay misy fivoriana ato. He! Azafady Raliza, tonga haka ny fitafiako sasany aho. Hanainga anao fety faran'ny taona any Mahajanga io Tsy manko. mitana anao aho Randria, raofy izay tianao raofina rehetra. Odry! Fa tsy le katrami adala ve ialahy io an? Izy indrindra ka, izy indrindra. Ka maninona ato an-tranoko ary ialahy ka? Izaho no namoaka azy e, satria nanasitrana ahy izy. Hay ve nisy an'izany e! Raha izaho aloha tsy hivarotan'lah amin'izay saka be loha letsy a! Mandra-pihaona nareo mianakavy e! Lasa aho! Alefao mozika dia tohizo ny fety rankizy a! Sady mikarakara ihany tsika e! Dia ahoana akia malala? Izao faly tafahaona izao e! Izay vao hiara-jambatra rehefa nandalo sedra maro. Marina izany. Soa ihany fa naharitra. Alina tety an-dalana marina. Impiry nanao kodiarana rangako. Efa amin'ny firy? Oay marina. Tena amin'ny 12 alina sy dimy minitra. Hum, misy azy any ry zareo hoe nankaiza ko. Tsy mahazo tsara koa ny finday e. Amin'izay indray ohatray marina. Avy be koa ity ny orana. Miampy rivo-doza. Ohatray marina. Tena malama be anie izany lalana izany e. Oay tena. Ary tsy mahazo izany frein-ko izany. Votsotra koa ny volant. Mahavonjy! Vita ny aminy e. Maty izy. Efa niala nenina taminy ianao ka tsy meloka intsony ry Baliaka a. Allô? Eny tompoko. Izy indrindra. Accident hoe? Tapoketsa? Ry lanitra ô! Kila may tsy nisy niraisina? Andrekaky ô! Eny e, ie, ho avy izay. Ka misaotra daholo rankizy nanampy ahy tamin'iny fandevenana iny ah. Nanampy ahy nivezivezy nikarakara an'ireo taratasin'ny orinasa rehetra nanerana ny Nosy. Vita soamatsara izy iny ry Nenitoa Ralisa sady nilamina. Soloa fa nanana faharetana ianao ka niverina aminao vady eny ara-dalàna ny fananana rehetra. Niala maina ny sasany. Nahafaly ahy koa dia nanatona indray ireo havako e. Raha tianareo ry Volatiana sy Balika dia afaka miara-miasa isika, manampy ahy nareo. Misaotra betsaka Madame Raliza fa efa manana mission nanirahana ahy zao ka tsy maintsy ho efaiko e. Tsy maninona re zany e, za nge eto foana ry Nenitoa Raliza e. Zanaka tsy omby kibo hatramin'izay ianao ry Telina a. Atsangako ianao ary hiverina hianatra araka ny fikasanao ianao. Ah, zany ve ry Nenitoa? Tena faly aho. Miomàna dia hanainga ho any Antananarivo hijery izay tokony hataontsika e. Mampalahelo tokoa izany ry Balika a. Haka spécialiste ve aho hanangana ny trano sy hanome plan? Ny plan aloha efa ananako efa ela e. Ny vato, ny tany, ny fasika misy fa fa ze ambiny ilako fanampiana avy aminao onerako ihany any aoriana e. Aa tsy maninona izany ka. Ka ohatry ny ahoana hono le plan? Aa eto atsinanana eto ny trano lehibe, ny ambany fandraisana marary, ny ambony kosa itobian'ireo lavi-podiana, dia eto afovoany ny villa Norohasina, Ipetrahako sy ny vady aman-janako io izany ary andraisako vahiny. Dia avy ato ankavia kosa ny zaridaina. Douche, WC, tokotany feno kilalao ilalaovan'ny ankizy. Mety tsara kosa izany. Ein, dia havaozina ho mendrika an'i Neny Ranoro ny fasany. Dia alaina koa i Dada Hasina hiaraka aminao e. Hojereko amin'ny antsipiriany ny fanafody novokariny ohatr'ilay menaka mahagaga iny e. No averina aminao ny tany feno fambolena eto avara-tanàna. No parking hijanonan'ny fiaran'ireo olona tonga. Ein, dia amboariko ny lalana ary akotrokotroka ny mariazinay. Amboariko mihitsy ny lalana. Vola tiana ka. Mpandika koa. Aa, eny ary e, rahampitso dia rahampitso tsy misy atak'andro an, dia hanomboka ny asa. Misaotra betsaka dia ho ela velona e, soava dia. Zay hamangy hijery ny reniko aho ary ireo fianakaviako nilaozako ela. Tao anatin'ny 7 volana monja dia. Tafatsangana ny rehetra. Maro be ny mpiasa teto Ambohimanatrika. Tsy vitsy koa no nifanome tanana nifandrombaka tamin'ny asa. Nifankatia sy nilamina tsara ireo olona, nanadino ny tantara fahiny. Na ireo anadahin'i Volatiana sy ny reniny aza namerina ny fananako izay azo naverina. Lasa tanàn-dehibe Ambohimanatrika ankehitriny. Vita soamatsara ny mariazin'i sy Volatiana. Ary afaka iray volana sy tapany eo dia ho teraka izy. Kambana telo mianadahy ny zanakay tamin'ny valin'ny échographie. Lasa olon-tiako ireo fahavaloko. Fahavaloko sa olon-tiako? Nosoratan'i Voahanginirina Francia. Novelomin'i Salohy. Ny Ravo. Faranandrasana. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Ary Sinèse. Nandray feo sy nanatontosa, Anjary Liva.